Inty indray aho, Mpanjaka vola, mpitandrina irahan'Andriamanitra hitondra ny hafatra ho an'ny Fiangonana amin'izao alahady farany amin'ny volana janoary nananganantsika lohevitra makadiry hoe. Mahatahotra Andriamanitra. Mahatahotra Andriamanitra Tompo. Ary rehefa namaky ny teny nampitondraina an'i Malakia isika, henoko mihitsy izany maha Andriamanitra mahatahotra azy izany. Mainka fa hoe nantery ny taratasy ho an'ny Hebreo, nampahatsiahy hoe ahoana no amalianareo, amaizanareo ny olona manitsakitsaka ny ran'ny Zanak'ondry. Andriamanitra mahatahotra ny Andriamanitsika. Tsy te hivatravatra toy izany nataon'ny mpaminany sy taratasy ho an'ny Hebreo izany ny amin'ny fiangonana dia naka ny toerana ampianaran'i Jesoa ny olona, Lioka toko faha 17. Efa texte niarahantsika tamin'ny fiandohan'ny taona izy io. Raha nahatsiaro ianao fa rehefa adinonao mody averiko izy izao. Fa nahafinaritra ahy ny fampianaran'ny Fanahin'Andriamanitra nitarihany, na dia efa vao nitoriana vao tsy iray volana akory aza izany an, io texte io an, misy izay tian'Andriamanitra ampianarana anao izany amin'ny maha Andriamanitra mahatahotra Azy izany io texte io. Ndao aloha hianatra histo-géo. Ilaina izany amin'ny ankizy e, amin'ny mpanaraka tantara, mihaino vaovao, dia ilaina izany. Sokafy kely ny Baibolinao amin'ny Jaona toko fahefatra. Jaona toko fahefatra. Ny andininy fahefatra. Inona voalaza? Ary tsy maintsy namaky an'i Samaria Jesoa. Dia voalazan'i Lioka eto, amin'ity Lioka toko faha-17 ity, dia avy taiza izy? Na niala tany, ohatran'ny hoe tsisy Baiboly ny mason'ny sasany. Ary raha niakatra ho any Jerosalema Jesoa dia nandeha namaky an'i Samaria sy Galilia. I Jaona toko fahefatra no atakarana ny hoe tsy dia lalana mahazatra, tsy dia lalana azo atao, izany hoe mamaky an'i Samaria. Izany no ilazan'i Jaona toko 4 azy hoe, ary Jesoa tsy maintsy namaky an'i Samaria. Misy toa eo amin'io, any amin'ny Testamenta Taloha any, Na nesorin' ny Babilôniana tao ny taranaka nipoiran' ireto, iza ilay manao satroka ohatran' ny volom-biby f'efa maty ilay rangahy, Yasser Arafat, ireny izany ny taranak' ireo olona ireo an, nalaina avy tany Babilôna tany ny olona avy tany an, dia namponenina tao Samaria. Babo ny firenena avaratra rehetra, dia namponenina tao amin' ny firenena avaratra Samaria iny an. Ny vahoaka avy tany Babylona, dia ny olona tao, ny lehilahy rehetra tao nalefa babo tany Babylona tany. Dia tsy naverina intsony. Dia nipetraka tao izy, mbola mipetraka ao izy, izao antsika miteny izao. Izany no mahatonga an'io adin'ny Jiosy sy ny faritra avaratr'i Israël io hatramin'izao. Mbola mifandramatra foana. Novana anarana izy aty aoriana. Iza moa ny anarana fantatr'i azy? Palestine. Zany mahay histo-géo zany. Dia ny Palestiniana sy ny Jiosy manak'ity tsika miteny mbola. Manao coup de tête foana. Zany ny tantara io. Tsy Jiosy reo Palestiniana reo. Tsy Israelita reo fa tanin'i Israely nefa io. Hatrany Moaba ka hatrany Tyro, tanin'i Israely. Ao ny Baibolintsika. Fa nesorina tao ry zareo. Dia raha handeha avy any avaratra any ho aty i Joda izany dia nihodina mankaty andrefana aty fa tsy mahazo mamaky eo Samaria. Dia hoy Jaona 4:4 hoe, Ary Jesoa tsy maintsy namaky teo Samaria. Dia eto amin'ny Lioka toko faha-17, raha ho any Jerosalema Jesoa dia namaky an'i Samaria sy Galilia. Misy finiavana, raha tsy hoe fanahiniana ataon'i Jesoa mamakivaky an'izany tany tsy azo aleha izany. Nareo manaraka ny géopolitique. Waouh! Inona izany Pasitera? La politique selon la géographie, géopolitique. Nareo mpandeha roplanina mahafaka manazava tsara an'izany hoe tsy azo atao miainga avy eto Madagasikara tonga dia ho any izy dia tonga dia any Israël ohatra. Fa par la géopolitique dia mbola mandalo atsy ananona aloha zay vao makatsy ananona zay vao makary ananona zay vao tonga any Israël. Misy faritra tsy azo aleha. Fa Jesoa nanao fanahiniana tsy maintsy namaky an'i Samaria. Ny tsy maintsin'Andriamanitra dia tsy maintsy amonjena ny olona. Hitantsika amin'ity tantara ity izany, tsy maintsy amonjena ny olona izany. Ho any, avy any, ho any Jerosalema Jesoa dia nandalo tao Samaria, dia nisy olona tia. Zay fa miverina le tantara ndray. Ary nareo tsy mihaino lesona mihitsy. Olona firy? Oh, 10. Fa manina ry zalahy reo? Boka. Tsy hiverina aminy intsony aho satria zay ny texte tsika tamin'ny taom-baovao. Fa ny anankiray tamin'ireo no tsy maintsy resahantsika. Inona le lehilahy? Ao amin'le tany tsy maintsy novakian'i Jesoa na dia voafetran'ny politika tsy azo atao aza. Fa tian'i Jesoa hovonjena na dia ny Samaritana aza, na dia olona naka ny tanindrazany aza. Raha Jesoa no resahana, avy amin'ny Jiosy ny famonjena, hoy Jesoa raha niady varotra tamin'i Tyr sy Sidona Izy tamin'izany, avy amin'ny Jiosy ny famonjena, dia ohatran'ny hoe tsy azo omena ny hafa ve? Tsy maintsy mamaky an'i Samaria Jesoa mba hahafahana mamonjy ny Samaritana. Dia io ilay Samaritana. Anisan'ny iray tamin'izy folo lahy nasain'i Jesoa nanaraka ny fomba amam-panao. Vao niantsoantso fotsiny ireo hoe, Vonjeo izahay ry ty Jesoa Tompo ô! Dia mankanesa anao aiza hozy izy? Mankanesa any amin'ny mpisorona fa izay ny fomba. Dia nanaraka an'izany izy folo lahy. Fa ny anankiray tamin'ireo izay tsy Jiosy, matokia ianao fa tsy afaka mankany amin'ny mpisorona izany. Fivavahana jiosy io resahana io. Dia raha sitrana izy izany dia ho aiza? Dia nareo ny nankaiza? Niverina nankany amin'i Jesoa izy. Tena tsisy hevitra ry Tompo fa raha mankany aho ho torotoroa avy aiza ianao? Ohatry ny ataonareo aty am-piangonana. Misy olona heverinareo fa vahiny ato. Dia nareo ato tompon-tany. Sahirana anie ny vahiny ahazo toerana ato an-trano. Fa ianareo mianakavy efa samy nanofa ny toko ny place nareo avy. Otrina ny hofan'izy io? Dia ry Samaritana tsy sahy nandeha nankany amin'ny mpisorona jiosy satria ny fivavahana jiosy misy an'izany fisoronana izany dia niverina nankany amin'ny Tompo izy. Iretsy isika matoky ny fivavahana jiosy nananany dia lasa izy nandeha, tsy fantatra nankany amin'ny mpisorona na nankaiza. Tsy voatantara tao hoe dia tany amin'ny mpisorona tokoa izy sivy lahy. Ny azo antoka dia izao, izy folo lahy samy manaraka tsara isika fa aza matoritory ao, izao efa andro firy izao? Amin'ny 8:09 izao mbola, amin'ny 8:08 azafady, mbola matoritory ao, marina amin'Andriamanitra tsy andao hody aloha. Hein? Tsy mahazo matoritory fa miaraka miezaka tsara isika. Tsy mahazo mankany amin'ny mpisorona ilay Samaritana satria tsy Jiosy io, tsy afaka manao fanatitra any akory io, dia niverina izy nankany amin'i Jesoa. Fa izy sivilahy, tsy fantatra izay nalehany, tsy voatantara hoe dia nankany tokoa ve, raha araka ny fomba amin'ny maha Jiosy azy. Vakiana Levitikosy, vakintsika io tamin'ny Taom-baovao, dia rehefa hita fa sitrana ny tena, ny habokana, noho ny habokana dia. Mankany amin'ny mpisorona mba hahazo ny validation amin'ny mpisorona fa sitrana tokoa ianao dia omena alalana amin'izay ianao miara-monina aman'olona fa tsy ohatran'ilay hoe boka mitoka-monina ny antsika any amin'ny 18 kilomètre mankany atsinanana fa tsy miankandrefana dia apetraka any ry zareo fa rehefa sitrana dia averina amin'ny fiarahamonina. Fomba jiosy izany. Hisy vilany avelao ho any. Raha hanaraka azy ianao dia manaraha azy. Azo izay tompon-trano Pasteur, izay tompon-tanin'ny Jiosy. Ny Samaritana tsy hita tsy nahita izay nalehiny no io niverina na nisaotra an'Andriamanitra. Efa aty amin'ny faha hiakatra ny faha 28 taona nahatongavako teto Ankadifotsy aho izao an, mai 99 2019 dia 28 taona nahatongavako teto, sa tsy izany? Efa miakatra makao izany tsika izao. 2019 moins de 1991, 28 ans. Aty aho vao hitantara aminao. Ary sahirana ery Dada Rabemanaka teto amin'ity alitara ity aho, nanazava taminareo mba handraisanareo ahy tamin'izany fotoana izany. Ilay pasitera anankiray moa dia tonga dia efa fa tsy tia hevitra mihitsy, nanao essai teto aho. Nisy fito mirahalahy izy nanao essai teto. Anankiray tamin'ireo an. Mbola tsara aby nandeha hoy izy teto. Dia vao niteny hafahafa ohatr'izany dia hoy izy ny diakona hoe tsy ratsy izany ve ny atao hoe toriteny tsy ho sahirana eto isika. Tonga dia bye bye ny pasitera. Un, deux, trois, quatre, cinq. Ny fahaenina tamin-dry zareo ireo président ny fjkm ankehitriny. Zay enao vao mahafantatra. Président ny fjkm ankehitriny nanao essai teto, hiditra ho mpitandrina teto Ankadifotsy. Fa izy mihitsy no tsy resy lahatra hoe dia hiditra eo aho zany an, dia handohalika eo aho zany an, dia hitodika makaria rehefa hivavaka sy ny sisa. Tena niteny tamin'i Dada izy hoe, Pasitera, Avelao aho hijanona. Izy indray no nanajanona ny tenany. Revoquer tena zany. Je me revoque. Je me chasse. Je sors. Je reste pas. Zany aho fiteny azy. Raha ny an-dRatsiraka, je reste. Fa ny an'i Pasitera. Je sors, je passe. Dia lasa izy. Tsy voatendry ny mpitandrina teto Ankadifotsy. Dia nanapa-kevitra ny foibe fjkm rehefa avy nifampidinika tamin'ny Pasitera Bemanahaka tamin'ny birao foiben'ny fjkm. Nandeha nikaroka tany amin'ny toeram-panomanana tany aho, novakiana daholo ny taratasy momba ny mpianatra tsirairay. Dia misy an'izany Ratsakavola izany, ingénieur hono izy io. Fa izy io tsy avy eto Antananarivo an! Avy any Ambatondrazaka, grave be io. Dia ahoana? Dia nikarokaroka tany Dada Rabemanana, aa avy eto Antananarivo io ko, taranaka Ranjavola io, dia jereo nge ny anarany e. Ranjakavola, izany Ranjavola Henri izany an, avy eto Antananarivo izany, na dia tany Fianarantsoa ary izy naharitra ela, maty tany. Nanorina ny Lycée Ranjavola ao Fianarantsoa, raha tsy fantatrao izany, dia iny no masamasahan'i Dada teo mba hahafahanao mandray ahy, fa raha vao tsy zanaka taranak'i Ranjavola izany, bye bye koa. Tena hajanona apetraka aty tao mba tsy vahiny amin'izay aho tonga teo. Fa vao toriteny voalohany 6 octobre 91, tadidio izany daty izany raha hanao examen ianao indray andro any. 6 octobre 91, toriteniko voalohany teto Ankadifotsy izany, mbola ao an-trano ao ny kasety. Mbola kasety ireny le kasety kely ireny tamin'izany. Dia hoy ny dekona rehefa nihaona tamiko nifandray ny mpihevi-draharaha ny oktobra avy teo, Ahitsihitsio kely ny toriteninao Pasitera, tsy zatra an'izany mivatravatra anao izany izahay. Hoy ny dekona, fa zany toriteny tonga dia hoe mibebaha ianao ramose be ty, mibebaha ianao madama be ty, zany ilay toriteny. Ah! Mba hahafahanao mandray ilay filazantsara nentin'i Jesoa Kristy eto amin'ity tany ity ho an'ny olona rehetra. Tsy ho anao irery, ry Ankadifotsy malalako, ny filazantsara nanirahany anay, fa ho an'ny olona rehetra. Hoy i Dada anankiray izay tsy tononiko anarana fa efa any amin'ny Tompo izy a, misy poteau ray roa avy any ivelany fa avy any aoriana dia misy zanako a manao marron fahitako azy avy aty fa tsy fantako na marron io na tsy marron, mitsangana ange zanako vavy e, io, io, io mitsangana, ah hitako a, hita ao sisiny, io, io, eo azaka afaka ampianisa hitan'ny olona, eo fipetrahan'izay dadako izay. Miala miditra avy any zay, tazomina ohatr'izao mihitsy aho io. Avy aiza daholo ity olona be dia be eto ato am-piangonana ity Pasitera tsisy ipetrahanay. Taty miroborobo be mihazakazaka be ny olona tonga taty maheno izany toriteny mivatravatra an'ilay Pasitera Ankadifotsy eo izao a. Ndao ndao ndao, feno ny trano, tsisy ipetrahana. Dia avy tamin'izany resaka izany ny entiko tao am-pihevi-draharaha no nanaovana ny décision tam-pihevi-draharaha hoe hanao deux cultes isika. Sao dia tsy fantatrao izany tantara izany. Fa tsy nataotao foana akory io, tsy omby ny trano. Tonga tao ny olona avy any amin'ny rehetra rehetra any. Raha misy olona mivahiny avy any province any tonga teo tonga eto Antananarivo a, mitady fiangonana, mitady fiangonana nefa any aiza? Ao Ankadifotsy. Ho an'ny olona rehetra io filazantsaran'i Jesoa Kristy io fa tsy ho an'Ankadifotsy rehetra. Dia mba tiako ianao indray andro izay raha mba hahita olona mahatsiaro fa tena io fa vahiny le olona. Averiko le teniko mba nofinofiko indray andro izay fa lazaiko anao izy io. Ianao izany an! Efa tena bien placé. Mipetraka tsara izy io. Miandry ny fanombohan'ny fotoana. Izay ataonao atao fa za efa eto. Dia misy olona vahiny, ko izy vahiniko, tsy mahafantatra hoe raha hiditra amin'ny 7 ange mankaty Ankadifotsy ka amin'ny 4 mankaty e! Tsy mahafantatra an'izany izy. Fa raha hiditra amin'ny 7 raha tonga ao amin'ny 6 ve tsy mbola mba hahita toerana? Tsy nahita toerana intsony izy tamin'ny 6. Mbola misy adiny iray. Tsy ao izy mihodinkodina teo. Tsisy moa tsy mahita. Handalovana ianao ry bebe. Hoy ianao, satria vahiny izy. Dia mba inona izy zanak'Andriamanitra, resy lahatra fa ny filazantsaran'i Jesoa Kristy, tsy ho an'ny Jiosy ihany, fa ho an'ny Samaritana koa. Tsangana ilay zanako, mba nofiko izany. Enga anie ho tanteraka. Fa saika tanteraka daholo ny nofiko a! Saika efa tanteraka daholo ny nofiko a! Nofinofiko a! Nofinofiko izao hoe tamin'izany fotoana izany lazaiko tamin'ny mpihira. Anontanian'ny mpihira izany. Any indray andro any anana. Hiara-mihira ianareo ireo. Tamin'i Ketsa sy mpihira zokiny, mpihira am-perinasa tamin'izany. Izao moa tafatsangana hatramin'ny mpihira zokiny e! Miara-mihira izy rehetra. Tompo o ty nofiko fa tanteraka hoy aho. Dia mba ho tanteraka koa ty nofiko ty a. Iny le olona tsy nahita toerana fa misy olona tena mahatsiaro izy dia olona avy eto Ankadifotsy, teraka teto Ankadifotsy, ny inona izy, inona le manaraka azy avy any an-kibo iny? Tavony. Ny tavony. Mbola io milevina eto Ankadifotsy, zanaka Ankadifotsy mihitsy e! Fa izy mahatsiaro hoe. Tena mba natao ho an'ny olona koa nge ny vavaka ataon'ny Tompo e! Dia nitsangana ianao, nandeha nalainao izy, fa saika andeha hody ilay olona, tsy hitany izay hipetrahany, dia saika andeha hody izy, dia ianao nitsangana, dia. Nentinao tamin'ny toeranao izy. Eto anao tompoko mipetraka fa hitako fa efa indroa nitelo niodina teo ianao. Za hahita toerana foana hoe za zanatany. Goaik'antitra ato aho mahita toerana foana fa ny hoe eto no mipetraka. Nahazo toerana le vahiny a! Zany hafaliany. Hay! Misaotra an'Andriamanitra nahazo toerana ihany aho. Hay! Ato Ankadifotsy aho izao mba faly ery izy nomenao toerana. Zany ry Jiosy havako. Zany ry zanak'Ankadifotsy havako. Hafatra ho anao avy amin'ity Lioka toko faha-17 ity. Fa ity lehilahy hafa firenena ity ihany no mba niverina hidera an'Andriamanitra fa tsy mahatsiaro ho mpivavaka akory fa dia olona efa zatra fomba fotsiny. Olona efa mahatsiaro matoky tena fa hoe za tompon-trano tsy maintsy miditra aho. Fa tsy olona hoe tena mitady an'Andriamanitra. Izany namakiako. Mitady ny hiodikodina ny tany io olona tao an-trano tao mahita an'izany. Fa maninona ihany ary ity tady ity? Hatramin'ny 4 maraina mbola mitady an'i Tompo. Inona ilay sitraponao ry Tompo ho an'ny fiangonana? Izay vao naheno azy an'io texte ny Lioka toko faha-18. Hay ilay olona mitady an'Andriamanitra. Efa maila-keloka Zakaiosy mahita mitady an'Andriamanitra. Olona mivavaka mihira maninona? Mitady an'Andriamanitra. Mitady Andriamanitra fa tsy hoe nahazo kiraro vaovao dia ho any am-piangonana. Nahazo palitao vaovao dia ho any am-piangonana. Za tsy angera tsy mahazo kiraro vaovao. Fa dia hitady an'Andriamanitra. Nahafinaritra ahy ery nihaona an'ity zalahy ity tamin'i Jesoa, ilay Samaritana. Hitany tany an-dalana, ah! Sitrana! Fa izao moa izao, ho any andeha niteny iny, asa izy nitady an'i Jesoa, io Jesoa. Dia naninona izy? Nihazakazaka izy dia niankohoka teo amin'ny tongotr'i Jesoa. Zany ny olona nahita an'Andriamanitra, tsy olona miandranandrana ohatran'ny fariseo, Lioka toko faha-18, Ah, misaotra anao Andriamanitra fa tsy misy andro mihoatra ahy mihitsy, za mahavita ny ampahafolon-karenako, za mifady hanina, za olona mihebohebo tsy misy ohatran'izany. Nga izany nga manan-toerana aty am-piangonana? Tsy manan-toerana aty izany hebohebo, miaboabo, miavonavona izany. Fa ny olona maninona? Miankohoka eo amin'ny tongotry ny Tompo. Olona manetry tena. Izany no mahita toerana aty am-piangonana. Izany no mahita an'Andriamanitra. Nisy fahoriana izay tato am-piangonana omaly. Texte, hoy izy ny diakona anankiray nanontany ahy, Hono ary Dada, Inona izany toriteny amin'io? Sambany, olona maty an! Sambatra izay madio am-po fa izy no hahita an'Andriamanitra. Izany no texte. Dia hoy aho mantsy amin-dry zareo, raha tsy nahafantatra an'i Maman Henriette aho, dia tsy hitako izay holazaiko taminareo nanazavako an'io texte io ho anareo. Fa izany Maman Henriette izany dia nolazaina tandraram-piangonana teo. Ranivoarisolo, ohatr'izany an! Marie Henriette Denise. Nentina teto omaly ny fahatadidiako an'io olona io, ny fifandraisana, rehefa mba tonga namangy tany an-trano, mifanena tany an-tsena, rehefa miresaka olona tsy vao mahita, ooh Pasitera, faly be aho mahita anao Pasitera, tsy ohatranareo. Sasany zany vao mahita tonga dia midify haingana, iny pasitera. Fa mahafinaritra be ahy, ohatran'ny hivavaka foana mba ataovy mifankahita amin'i Maman Henriette indray ary Tompo eny an-dalana. Mahafinaritra be ny mifanena aminy. Olon-dehibe an! Sao dia mieritreritra indray sipa indray izany. 87 taona izany olona izany. Fa mahafinaritra be ny mihaona aminy. Olona madio am-po, tsy manana zavatra any an-tsainy, any am-pony any hanamelohany anao, hitsarany anao, hiampangany anao, hitenenany ratsy. Tsy manana izany any am-pony any izy. Madio! Izany ny olona mitady an'Andriamanitra. Izany ny olona mivavaka. Izany ilay Samaritana. Fa tsy hitany izay naleha. Tsy voafetra ny lalàn'ny Jiosy izy, tsy mahazo mandeha mankany amin'ny mpisorona akory hanao fanatitra satria tsy Jiosy. Dia nankany amin'ny Tompo izy. Et tellement l'accueil du Christ. Izany mba ianarako izany. L'accueil du Christ. Nandraisan'i Jesoa azy. Raha mba ho haiko ny handray anao ho tahaka izany rehefa mba mihaona isika, takariko ny lanitra. Izany nandraisan'i Jesoa azy. Tsy hoe velona avy any izy. Ho aiza ity lehilahy hafa firenena ity? Fa maninona aty ianao? Nga tsisy mpisorona any aminareo? Afaka nataon'i Jesoa izany eh? Fa vao nanatona azy ity lehilahy tsy Jiosy ity, dia tsy misy mihitsy ve tamin'izy fololahy? Moa tsy sitrana daholo va izy rehetra? Nankaiza ny sivy fa ity irery no mba tonga hidera an'Andriamanitra? Mandehana, ny finoana havaoina navonjy anao. Amen! Zany ny fandraisana tena lalim-paka tena tsara, tsy manilika. Za indraindray mbola mananona kely ihany le adaladala ianao a! Iny ianao fa nalamina zao hoe alarobia amin'ny 2 ka hatramin'ny 7, zoma ka 2 ka hatramin'ny 7 ny fandraisana olona. Marina zany sa tsy marina? Marina izany. Iny ianao a, talata maraina no tonga. Rahampitso alarobia, ianao talata maraina no tonga. Ahoana Pasitera, mba afaka mandray ahy ve ianao? Maika angaha izy? Aa tsy dia maika loatra, hay amin'ny alarobia izany ianao tonga fa tsy fandraisana olona izao. Tonga tonga indray aho, mbola manao ah, dia lasa averiko ianao, dia mamerina anao alarobia hariva aho. Na raha ohatra hoe alakamisy ianao no tonga, eh, maika kay izy, sanatria fahoriana izany, tsy azo averina izany e. Hoe nisy fahoriana ao amin'ny fianakaviana dia hoe, hoe alatsinainy izy tonga, fa, fa ahoana kay, fa tsara fa mba misy hihaonana aminao Pasitera. Ah, tsy mandray olona fa alatsinainy androany. Pasitera, misy maty ao aminay. Hay! Hay! Ndao ary! Fa sanatria! Ka izany tokoa ange! Ka ao anatin'ny fahoriana ianao no tonga, iny ianao nataoko hoe amin'ny alarobia miverina, nefa izy atevina amin'ny alarobia. Dia nanahoana ny faharatrana ao am-ponao ao nahazo an'izany fanidihana ratsy nataoko taminao izany? Za mety manao an'izany rehefa adaladala ilay olona. Fa tsy maika ilay zavatra ilany ahy tana mody alarobia miverina fa tsy hoe alarobia tsy miverina na zoma miverina fa zoma mandray olona raha tsy maika ilay raharaha alamina ohatr'izany ny fahaizanao mandamina mety nao miady fa ny an'i Jesoa vao tonga ilay samaritana noraisiny ilay samaritana voavela ny helony sitrana izy mandehana fa ny finoanao no nahavonjy anao. Zany ny fiainam-piangonana anaka. Mila lamina io dia mahay mandamina ary manaja fandaminana ianao. Jesoa 3 taona ihany nijanonany teto. Tsy nanao an'izany izy hoe ah alakamisy ihany aho mandray olona. Fa za nefa 3 taona ihany no eto. Za efa 28 taona no teto. Dia tsy maintsy nalamina. Tamin'ny vao tonga zany isan'andro mandray olona. Niafarany tsy tapitra akory ny taona. Mbola mivovoka tsisy raisina mihitsy le pasitera isan'andro amin'ny 7, amin'ny 8, amin'ny 9, amin'ny 10 mbola ao birao ihany. Ny ankizy atsy manao hoe mba mbola tsy mbola misy olona angamba? Efa noana fa tsy satria mba miara-misakafo dia mbola misy olona ihany. Fa misy mitangirika amin'ny varavarana te hilaza hoe alefaso amizay ry dada. Alina ny andro tamin'izany, herintaona, 2 taona, 3 taona, niafarany nentina taty am-pihevi-draharaha mihitsy nalamina hoe aa alao alamina fa tena tsisy hevitra ity. Asa na le pasitera vaovao no nahatonga an'izany dia tangorona be ny olona isan'andro isan'andro, hatramin'izao mbola vaovao ihany, mbola mitangorona ihany ny olona. Asa na dia inona fa dia feno foana io, feno foana io, dia voatery nalamina. Dia maneke fanaminana ianao any. Dia sitrana ny Samaritana. Nahahita ny Tompo ilay tsy Jiosy. Dia noraisin'ny Tompo. Ianao koa, raha mba mety amin'izany ianao, fa tsy sanatria amin'ny voalazan'i Malakia toko voalohany dia hoe, Andriamanitra fanimbazimba, ny fitoeran'Andriamanitra fanimbazimba, ny fivavahana fanimbazimba. Tsy sanatria hanao izany ianao, ka dia ianao sanatria hanao amboletra amin'izay fandaminana rehetra anao, tsy hanaja akory izay mba tokony ho fifanajana atao, tsy hoe satria familier isika, tsika familier e! Miaiky an'izany ny olona tonga eto Ankadifotsy e! Zany mifankahita zany vao hita e! Holy ty! Hoy izy le pasitera, namana io a! Holy ty! Zay hitan'ny rehetra zany manoroka daholo, ein! Ny anay ao mifanoroka daholo mihitsy zay mianakavy, vao mifankahita, oh! Nous sommes familiers, fa tsy midika akory zany hoe tsy mifanaja. Fa la familiarité vao mainka koa mampifanakaiky antsika dia mifanaja dia mifankatia. Izany atao hoe zanak'Andriamanitra manaiky an'io Andriamanitra mahatahotra. Vakio fanindroany ny Malakia raha te hanao, vakio fanindroany ny Hebreo toko fahafolo raha te hanao fa mahatahotra io rehefa tsy hajainao. Fa matoky aho. Matoky anareo aho. Mifanahy isika. Sa tsy marina izany? Tsy marina, tsy maheno aho. Marina. Dia mifankatia isika. Marina izany sa tsy marina? Marina. Dia mifanerasera eny isika. Marina izany sa tsy marina? Marina. Dia tena mahafinaritra fa zanak'Andriamanitra ohatry ny mpiray tampo, mifanapa-tsinay, mifampizara fanahy. Dia miara-midera an'Andriamanitra izany zanako izany, mahereza indrindra. Amen.